Fampandrosoana ny Sambava renivohim-paritra, izay anisan'ny mitazona laharana ambony eo amin'ny sehatry ny fizahantany sy ny famokarana ireo vokatra faondrana, ka hojerena akaiky ny plan d'urbanisme izay efa nisy hatramin'izay ary ampanarahana ny fenitra sy ho hatsaraina. Famatsiam-bola madiodio ny fitondram-panjakana no hoentina hanatanterahana an'izay. Tetikasa izay tafiditra ao amin'ny fanatanterahana ny programan'asan'ny minisiteran'ny Fanajariana tany sy ny Raharahan-tany ao amin'ny Direction générale de l'aménagement du territoire, dia amin'ity taona ity izany misy drafi-panajariana hifarana 10, tanàna anatanàna 10 izany. Taraiky mihitsy tsika amin'ny lafiny hoe famokarana fitaovam-panajariana ohatran'ny itony drafi-panajariana itony, satria itony matoa atao dia ny andrasana an'izany hoe fanajariana tanàn-dehibe mirindra ao anatin'ny fiaraha-miasan'ny rehetra ary hitadiavana ny vinam-pampandrosoana maharitra lavitra ezaka dia amin'ny taona. Tsy maintsy ho ampiharina araka izany ny lalàna mba hahafahana miroso amin'ny fampivoarana ny faritra tsirairay.